3X, Manul Genau, Nivovo. Fali miarabatsika indray ary dia manasanao mpanajanana araka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra MTV ny lafiny fampianarana sy fanabeazanana avy hatrany no anomboantsika ny fotoana. Ny fanindry an-dalana amin'ny fanatanterana ny fanadinam-panjakana BEPC, ny fanatanterana ny fanadinana BEP ho an'ireo mpianatra amin'ny fampianarana teknika androany moa no andro faharoa amin'izany fanadinana BEP izany izay hifarana ny alakamisy ho avy izao. Tsemimara Daniel sy Mamy Rasoanev. Ao anatin'ny fikatroana ny fanadinam-panjakana azahoana ny brevet d'études professionnelles na BEP, ireo mpiadana avy amin'ny fampianarana teknika nanomboka nalatsinainy teo ary nitohy tamin'ity androany ity. Ho an'ny ifompanadinana lycée technique commerciale Ampefilo dia mpiadana maherin'ny roa arivo ahitana ny G1, G2 ary G3 no voasoratra anarana sy miatrika ny fanadinanao nizotra tampilaminana ny adina raha nambarany lehiben'ny ifompanadinana. Raha ny fotoan'ny BEP moa zany dia andro faharoa zany zao tsika eto amin'ny centre lycée technique professionnel Ampefilo misy atsika, dia ny secteur tertiaire zany no misy eto, dia zay secteur tertiaire zay mizara telo zany amin'le asa. Misy a ny atao hoe secrétariat na G1, dia misy ny atao hoe G2 na comptabilité gestion, ary misy ny atao hoe G3 na ny commerce. Dia ny centre LTP Ampefilo misy mizara roa zany a, satria ny mpiadina eo amin'ny 2000 mahery eo, dia misy mizara roa zany a, misy ny any amin'ny institution Sainte Famille, dia misy ny eto amin'ny LTC Ampefilo. Toy izay zany, dia ny fisotra moa zany efa andro faharoa zao tsika, dia misotra soma tsara fa amin'ny alakamisy ny farany ity fanadinana ity. Fahatarana mpianatra aloha zany misy foana ny fahatarana fa reny zany efa nitsinjovintsika hoe tsy maintsy tonga atao amin'ny toerana iadinana ankizy 15 minuta farafahatarana zany. Dia efa nisorohana koa zany amin'ilay resaka hoe carte d'identité scolaire, na ny ankizy mitondra carte d'identité scolaire na ny ankizy mitondra carnet de correspondance, dia rehefa sasana tsy misy an'izay dia asiana mankany amin'ny fokontany izy mitondra carte certificat de résidence, dia asiana sary, dia reny zany no hoentiny a, dia ny fisotany amin'ny akapobeny moa zany tsisy olany. Misy ny sarotra hoe ireo mpiadana saingy efa nisy ny fiomanana tamin'izany. Mora ihany izy fa teo amin'ny fransina sarotsarotra, dia tena maty fi koa zao mila atao tsara vao tsy mahazo mahalina maty fi dia elimine contable, fa anglais zao ny tena atahorana sélection anglais sarotra be. Anglais sarotsarotra satria ny anglais teny vahiny dia sarotsarotra. Mikasika ny toetry ny andro kosa dia mila miomana amin'ny mafanatra ny ireo mpiadina, fa eo ihany koa ny fitohanan'ny fiara. Ho an'ity mpiadina mipetraka ny Tanjombato ity dia amin'ny 4 sasany mifoha miomana andeha monjy ny fanadinana. Sarotsarotra satria ny amboteazo koa zao efa anina be dia tsy maintsy mifoha maraina be. Amin'ny firy zany zao miala any an-trano no tsy mila taratra? Amin'ny 4 sasany. Aiza no mipetraka? Tanjombato. Dia amboteazo be ilay isan-kadim-bahoaka. Mbola samy mitohy hatramin'ny rampitso arak'izany ny fanadinana BEP ho an'ny mpiadana amin'ny fampianarana teknika sy ny BEPC ho an'ny mpiadana amin'ny fampianarana ankapobeny.